Ampifaliana trano tompoky lasy tompoky vavy no iarabananao manaraka indray ny fahita lavitra kolo amin'izao fotoana izao miarabantsika atao anaty efitrano ihany koa miarabanareo kandida nasaina amin'izao fandaharana manokana izao ary miaraba ny mpiara-manomana izao fandaharana izao avy ato amin'ny fiarahamonim-pirenena ao anatin'ny tetikasa fanoa izay hiadidiny ny fiarahamonim-pirenena roy ho any androany ary dia ny fampandrosoana ny tanora no loha hevitra ho velabelarina atao anatin'izao fandaharan'izao izay nanasana ny Eriko Randriary Malala sy Lili Rabiata izay samy avy ao anivon'ny fiarahamonim-pirenena. Lili Rabiata mpanao gazety ihany koa miarabanareo mianadahy tonga soa indray eto amin'ny plateau. Ia, faly miaraba ny feizoro dia miaraba ny candidatsika ihany koa dia miaraba ny mpijery sy ny mpanaraka ny fandaharana. Miaraba ny Feizoro Rafael, miaraba ny candidat ihany koa, miaraba antsika rehetra mpanotrana ny fandaharana sy ny manaraka any amin'ny fahitalavitra rehetra. Tanjona atao anatin'izao fandaharan'izao moa raha tsy ahivina ny fanabeazana ny olom-pirenena fa eo ihany koa ny ahafahan'izy ireo manjinika hoe manana ny fahaiza-manao takiany ny vahoaka afaka hampandroso ny firenena arak'izay andrasan'izy ireo ve ny kandida ho filoham-pirenena amin'ny tsy fifidianana amin'ity taona 2024 ity. Nasaina manokana ihany koa ary androany Ramatoa Sarara Bearso kandida ho filoham-pirenena sy Andriamatoa Zavao Jean-Louis miarabanareo mianadahy omena 2 minitra avy ianareo ilaza mombamombanareo mintina ny marimarina kokoa hoe iza moa ianareo metsika fitenena voalohany Ramatoa Bearso Sara. Ya, miarabantsika rehetra misaotra ny firaisamonim-pirenena rehetra nanomana an'izao fionana izao amin'ny tanora ny tenako kandidata fahasivy Sarara Bearso rem-pianakaviana 3 ny zanako ary juriste fiscaliste no fianarana nataoko efa nitantana vondrona tao Afrika maro tamin'ny sehatra ny tontolo iainana efa nilatsaka hovidiana koa ary ankehitriny dia milatsaka nivony atao hoe parti libéral démocrate na atao hoe paika slamina ho an'ny daolobe izay hitondrako ny viana izay hifampizarana an'io. Andriamatoa Zavao. Misaotra betsaka anareo amin'ny Kolo TV sy anareo rehetra atao amin'ny projet fanoa zany sy izay rehetra nanomana nyity fandaharana androany ity. Zavao Jean-Louis moa ny tenako, izay ny anarako manambady aho mananjanaka 4. Raha ny fianarana nataoko zany dia manana ny baccalauréat technique électricité ny tenako, ny anareo atao amin'ny lycée technique Larobia. Rehefa avy eo nanao fianarana za tany Russie, nanao ingénieur zany mombana électrotechnique, ingénieur radiodiffusion et radiocommunication. Navita fianarana zany tamin'ny 1985 dia niverina tetỳ Antandrazana efa sarotra tamin'izany fitadiavana asa dia niverina nianatra atao amin'ny université ny Tamatavy dia nahazo ny licence en gestion dia nanao concours niditra tao amin'ny port'ny Tomasina dia tafiditra aho dia mbola nanao étude niaraka tamin'ny université ny La Réunion sy université ny Tamatavy dia nahazo ny diplôme maîtrise spécialisée en commerce international. Miasa ao amin'ny port'ny Tomasina zany ny tenako ankehitriny ao amin'ny société de manutention des marchandises conventionnelles. Efa nitana toerana maro tao anisan'izany ny chef de département appui technique, assistant auprès de la direction technique ary directeur technique. Ary nilatsaka hovidiana moa zany ny tenako ankehitriny satria tsapako fa tamin'ny taona 2013 ireo candidat rehetra dia tsy nitovy tsy tao anatin'le vinandry zareo le vina eritreretiko ampandrosoana nyity tanindrazana ity. Dia zany nahatonga nanilatsaka ankehitriny ary za dia amin'ny laharana 29 na 7 sotra tonga. Raha miresaka tanora izay isika dia samy manana ny famaritany ny atao hoe tanora ny olon-drehetra mety miova isaky ny firenena io miova isaky ny fandraisan'ny olona azo ihany koa ho anareo mianadahy. Inona no atao hoe tanora aminareo manahoana ihany koa ny fahitanareo ny fiaimpiainan'ny tanora eto Madagasikara ary inona no nataonareo laharam-pahamehana ao anatin'ny vinanareo amin'izay sehatra fampandrosoana ny tanora izay. Iza no mamaly aloha. Aloha indray ary metsika fitenenana Andriamatoa Zavao satria izy namaly farany teo. Ho an'ny tanora aloha dia tsara mahafantatra ny lasa satria tsy fahafantaranareo ny lasa no mety handiso ny eritreritranareo amin'ny ho avy. Tsara fantatranareo zany fa anisan'ny firenena 5 farany natanjaka ity Madagasikara ity zany tany amin'ny première république. Ary ankehitriny itsika dia anisan'ny firenena 4 farany mahantra. Anisan'ny firenena 3 farany maizina
ary anisan'ny firenena 10 izay betsaka zaza tsy mianatra indrindra. Inona ny nampandroso antsika tany amin'ny première république tamin'ny 29 septembre 1962 dia nisy ny lalàna teto ordonnance 62 076 izay nametraka ny décentralisation budgétaire na fizakantena arabola sy ara-pitantanana tamin'ny faritany enina. Nisy zany tamin'izany décentralisation, nisy zany tamin'izany ny atao hoe budget provincial dia nisy ny budget général. Io budget provincial io zany dia nafahan'ny province enina nanamboatra rehetra izay namahan'ny olana teo amin'ny faritanina. Anisan'izany nahavitany io cité rehetra eto Antananarivo ohatra, ireo cité Ampefloa, cité Ambodinisotry, cité Analamahitsy, commune Antananarivo no nanao an'ireny. Tamin'izany nahavitan'ireo feu tricolore ireo. Tamin'ny 1973 nefa dia nifoanana zany io budget provincial io tamin'ny lalàna 73 014 sy 73 015. Nanomboka teo zany dia ny fahefana rehetra na arabola na ara-pitantanana dia ny tantana ny fanjakana foibe daholo ny gouvernementa. Ary tsy afeninanareo moa zany fa ankehitriny dia 5,7 ny volam-panjakana dia tantana ny fanjakana foibe. 3,10 na 3,5% ihany amenany 1693 commune na 3,7 sy arivo commune. Ka nohon'izany izany no mahatonga antsika tsy mandroso 1,5% na 1,10 amenany faritra 2 na 22 région. Mazava ho azy zany fa le olo mbo afidy kely ny vola tantanany fa ny olona nitelrena izay eo amin'ny gouvernementa misy 30 na 5,70 mitantana ny 95% ny budget de l'État. Izay ny mahatonga antsika tsy mandrosoka. Tsara ihany zany ampafantarana nareo tanora satria ny moyenne d'âge tsika malagasy manko dia eo amin'ny 19-20 ans eo. Zany hoe betsaka mihitsy zany izay tanora ka maizina no avinareo ankehitriny. Zany no anisan'ny nitsanganana izao amin'ny mahateknisianina anay satria tsapanay zany fa tsy raha politika itsony ny ampandroso an'ity firenena ity fa ilana teknicité. Ramatoa Bertso. Ny tanora dia mibahana be mihitsy ao anatin'ny vinako. Tsy hoe satria eto mason'ny tanora ka hoe tanora ny resahana an'io. Fa ny fandraharana ho an'ny tanora malagasy ananany an'le hoe famokarana mihitsy ny harena fa tsy resaka asa fotsiny. Izay no apetrako voalohany. Marina tokoa fa 100 mahery ny tanora sahirana mivoaka ataoko hoe amin'ny fianarana isan'ambaratonga na nijanona teo amin'ny fanabeazana fototra fotsiny tsy tonga hatrany amin'ny farany izay mila mahavelona ny tenany ampamendrehana. Zay zany ny tena olana lehibe atao ahoana, ataontsika ahoana itsika reto. Eo anatrehan'izay ny hatramin'ny nazahoana ny fahaleovantena amin'ny makaty dia apetraka hoe ny repoblika voalohany mbola planina ny mpanjanaka no nentina. Tsy vina malagasy zany. Niditra tsika tamin'ny faharoa dia mbola planina koa io izay nanaraka rivotra ny tsoka tonga dia nivadika any amina géopolitika hafa mihitsy. Miditra tsika ty amin'ny fahatelo dia mahita hoe ohatran'ny fanombohana zavatra fa tsy tonga hatramin'ny farany. Miditra tsika tamin'ny fahaefatra tsisy vina akory. Miditra tsika anatina ataontsika hoe tetezamita fa amiko zany nanomboka tamin'ny 1790 dia anaty tetezamita ny firenena. Dikany ilay vahoaka atao anaty mihitsiny no tsy fantatra atao ahoana. Profiny ny mpitondra ny fandimby, ny gouvernement amin'ny fandimby dia samy mikirakira, manova, mametraka ny ohatrany hoe maizy azy ve ny politikany indrindra amin'ny sehatra ny fampianarana sy amin'ny sehatra ny atao hoe asa foronina apetraka atsangana eto Madagasikara. Ary isaky ny tsy faly sika dia mitsoka ny mpanome asa. Isaky ny tsy faly sika dia midina an-dalambe dia ny toe-karenantsika no potika ao anatin'izay fa ny tanora no ampilalaovina an'ilay politika. Zavatra iray lehibe faharoa apetrako dia tsotra
ao anatin'izay tetezamita lavabe hatramin'ny fanomboana ny faleovateny izay zany ny fanabeazana sy ny zavatra fantatra dia nidina ny atao hoe lenta-pahaizana any ka tsy mahazo ny zavatra tokony atao tsy mahay mivondrona amin'ny tena tokony ho izy ny tanora ary zay le hoe ampiasain'ny mpanao politika zay dia tena zavatra lehibe alohan'ny resahana ny vina satria zany misy elanelany ny zavatra tiana ho tenenina sy ny mety ho azahoanareo azy eo anatrehan'izay andavanandrom-piainana no ametrahako ny olana za tsy mametraka vina amina 30 taona ho avy fa ny ataontsika rapitso dia hoy aho hoe mila asa mendrika isika ahoana ny atongavana amin'izay ny atongavana amin'izay misy ny hoe fanabeazana mifamaly amin'le vina ary misy lohalaharana izay entiko ampidirana Madagasikara ao anatina hoe firenena industriel satria tsy mbola zay koa tsika ka nofinofo ny teny hoe andeha amokatra andeha ampandroso raha ohatra ny ka le fampandrosoana rapitso mety misy building be da be atsangana fa le fampivoarana mihitsy an'le vahoaka le malagasy sy le tanora hiatrika an'izay tsy ao anatiny dikan'izay ny vinako dia mamaly ny tsenany asa ao anatin'ny fampiovarana ny tanora zay foana ny olana teto amin'ny firenena mandray andraikitra ianao avela ianao mandinika mety ampahafantarina anao le izy fa tsy afa manara-maso ianao rehefa mipetraka ireo tokotelo mahamasina andro anivon'ny fokotany ireo dia miakatra ireo nivoan'ny district miakatra ireo nivoan'ny région miakatra ireo nivoan'ny province raha tiatsika zany dia tonga ireo mameny atao hoe solombavam-bahoaka amin'izay ny solombavam-bahoaka antsika tsy solombavam-bahoaka malety satria ny zava-miseho ankehitriny manambola izy ao anaty tanàna kôtikôtian'ny mpanao politika izy dia izy ny député botsiny nga député mipetraka eto Antananarivo adinony any amin'ny faritra fa raha ohatra ny ka miainga avy aty amin'ny fokotany le solo tena zay dia misy foana ilay tetezana mampitohy ary anjarantsika amin'izay fotoan'izay no manamafy an'izay tetezan'izay zavatra apetraka dia hoe sarotra ny manao politika satria tsy ampiny ny hoenty-manana fa za manantena ary mino fa raha mbola hoe anivon'ny sehatra fokotany dia mbola zakantsika tanora zakantsika malagasy ny mbola mifampijery ny mbola miaraka mivory midinika ahoana ny atao hierovana satria ny tafika atsika eo ihany fa ao anaty fokotany ny olana satria ao anatin'io isika no miaina ary io tena mbola atsika samy malagasy afaka teneniko hoe io ngamba no sehatra voalohany rafitra voalohany afaka mbola atsangana aingana amafisina aingana eo anatrehany hoe fahatongavan'ny rivotra maro eto Madagasikara makaiza koa ny hoe ametrahako ny tanora misy ao anaty lalam-panorenantsika ny atao hoe ny conseil économique et social ny vinako masy dia tena mifantoka mihitsiny amina resaka toe-karena ary ao anivon'ireny sehatra ireny dia tokony misy mihitsy ny atao hoe solotena n'ilay tanora satria le vina hoentin'ny vahiny sy ny programany eto tsy 10 taona 10 taona 100 taona miditra ny sinoa io tsy hoe miditra izy dia afaka 10 taona izy miala misy planina zany ary ny géopolitika eto ambonin'ny tany dia manaraka an'izay planina izay itsika zany raha androany nareo ny tanora dia tokony miditra ao anatin'izay amin'ny fotoana maharitra fa tsy hoe miova ny loko dia miala le izy dia valiko koa mbola amin'le hoe kevitra reto avy ato amin'ny fiarahamonim-pireneny reto tsy manino rehefa avy eo indray tohizantsika ny faneho-kevitra ia mahakasika an'le taona teo iverenao kely tsy izany na maritra azy fa le politika nationale izay efa lasa lalàna 20 sy 2020 izay zany mamaritra an'le taonan'ny tanora eto Madagasikara milaza nareo teo menareo sehatra ny tanora rehefa tonga ho filoham-pirenena ianareo inona ny efa sehatra nomenareo ny tanora amin'izao nareo mbola tsy filoham-pirenena izao ary ahoana ny fomba hanatanteranareo an'izay raha toka 7.9 isan-jato ny tanora 10 hatramin'ny 9 taona amin'izao fotoana izao dia tsy miantsehatra anatina sehatra fampandrosoana zany hoe ray faingo 10 isan-jato ihany mba miantsehatra amin'ny sehatra ny fampandrosoana na hoe atsosika hoe mpitarika fikambanana na mpitarika vondrona fikambanana
dia raha efaingo 520 isan-jato ihany amin'izao fotoana izao no mpikambana mavitrika anatina fikambanana ahoana ny atafidiran'ireo tanora fito amin'ny 10 isan-jato ireo raha toka amin'izao fotoana izao zareo mbola tsy ao anatin'izay sehatra zay. Ho fanampiko an'izay ihany koa ahoana no ahazonay antoka hoe tena ny mesehatra ny tanora marina ianareo raha ohatra ka ny zava-nisy tamin'ny herinandro teo raha hitantsika teny amin'ny Assemblée nationale nisy fikambanana tanora maromaro misy apahany hitako eto avy eo niezaka hoe aneo ny heviny zareo ny atongavany teny avy eo opavararaka ny hitanay anaty réseaux sociaux fa ny hokevitry ny olon-dehibe manoloana ny fahitana ny tanora hoe miezaka ny andray andraikitra eto amin'ny firenena sotra tompo. Inona ny zavatra nataoko izy ianareo? Bon, efa nanao zaho nanangana zaho association ONG Ankoay Madagascar satria nisy financement ny Sekaline tamin'izay tany amin'ny taona 1998 iny ohatra dia tsy maintsy nanangana association za zany ny président tamin'izay afahana nandray ny tanora nampiasa nio budget financement nio resaka Sekaline io tany amin'ny faritry Mahanoro ohatra satria avy agny ny fiaviako dia fanampiana ny reny sy ny zaza tamin'izay io tsy resaka ny olo maventy na afaka nampiasaina tamin'io fa ny tanora dia koa regny financement mbana resaka sida regny amina sensibilisation zany fanentanana dia nampiasa koa zany aho nio resaka association Ankoay Madagascar io nanao an'izay zany agnisan'ny hoe ohatra hoe fanandraisana anjara zany tamin'ny fampiasana ny tanora ny tenako moa koa efa directeur technique atao amporo mafantatra tsara zany regny tanora regny satria regny docker regny ny tanora ihany koa mamelona mbady manjanaka ny fomba fitantanana ny regny zany atao amin'ny Seranatsambon'ny Tomasina satria betsaka ny asa atao fantatra fa effort physique regny dia betsaka zany ny andraikitra na fepetra tsy maintsy raisina satria olona manambady manjanaka ry zareo regny. Tsiny anapaka kely vetivety fotsiny ray minitra à long terme inona ny résultat n'izay zavatra nataonareo izay satria resaka Sekaline resaka association zany vetivety fotsiny le izy fa ty aoriana nisy évolution ve ny situation an'le tanora izay koa mba tiana ho fantatra ka io le tanora io tafiditra agnatin'ny ny apauvre tsy ny tanora rehetra fa isy ny malagasy rehetra matotsika hoe taloha tany par exemple parmi les 20 pays les plus pauvres ankehitriny tsika agnisan'ny parmi les 4 pays les plus pauvres ny tanora dia tafiditra amin'le mahafantrana amin'izay koa fa hoe tsy afaka hoe avana ny tanora ka avana le ankizy fa zay ny mahatonga anahy miteny hoe tsy maintsy atao aloha zany satria à long terme ny tadiavana tsy maintsy satria hoe sans énergie sans développement rehefa tsisy ny herinaratra zay aloha ny anahy mety hoe za mahatechnicien rehefa tsisy ny herinaratra dia tsy hisy ny fandrosoana midikany anaovana herinaratra matanjaka io zany sady mora zany amin'izay ohatra na dia isaka tokantrano rehefa avy eo moramora ny koa fandrahoana amina courant électrique ohatra toy zay par rapport amin'ny charbon ankehitriny eo ho betsaka ny orinasa tonga tsy maintsy hisy formation ny tanora tsy maintsy ny tanora reo ny formena hiasa amin'ireny orinasa reny ka zay le tiako tenena aminareo tanora hoe ny fanomezana asanareo aloha zany no tena zava-dehibe amin'izao fotoana zao dia indray misy ohatra hoe opération embarquement na Letchio Tamatavy mahita tanora misy firy milahatra anao pour 2 semaines dia raha tonga saina ny eritrretra hoe lasaiza ataony reto tanora reto rehefa vita reto asa reto ka zay mahatonga anahy manokana miteny hoe inona aloha ny asa amboarina aminareo na inona zavatra rehetra hafa zany na inona ny fanomezana asanareo zany aingana indrindra satria raha ohatra ka hoe déçu le tanora reo hiteraka fikorotanan'le fanjakana mihitsy raha mitroatra reo tanora reo ka tsy maintsy atao zay ka nenahy aloha personnellement ny solution aloha nenahy dia ny fanomezana asanareo ary ny fanomezana asanareo tsy ho possible zany fanjakana tsy afaka anome asa mpiasa fanjakana limité fa tsy maintsy investissement privé zany ny famoronana asa privé zany tsy voatery tsy maintsy vahiny ataoko hoe privé koa ny malagasy tsy afaka anome asa reo raha tsisy ny herinaratra matanjaka sady mora zay ngamba ny azoko tenena aminareo tanora miazakazaka ihany koa ny fotoanantsika omena ray minitra ianao Ramatoa Biarso ie hoe inona ny efa natao ngamba ny tamin'ny sehatry ny maitso ao moa mipiaro ny tontolo iainana fa za nisan'ny tondra mihitsy ny atao hoe économie verte ary nitondra an'izay dia hoe betsaka no ny teny hoe nofinofy ny mpanan-karena zany
nefa za tena nahita mihitsiny hoe ao le izy satria le fanabeazana sy ny tontolo iainana misy anao akaiky anao indrindrany no tiako navadika toizako aty amin'ny hoe libéral démocrate tena resaka toekarena ary toekarena mijery lavitra ao anivon'izay dia nametraka ny atao hoe sekoly maitso izay ahafahan'ny zaza malagasy rehefa feno 12 taona mavelona ny tenany dia mitoy io ary ahitambokatra nametraka koa ny fomba fijery maitso resaka fifanabeazana sy fifanajana ary mitoy io ary mahasoa ary izay no mahatonga atsika sy ny viana tateoriana mametraka be mihitsiny ny atao hoe resaka tontolo iainana miainga avy eto toerana nametraka koa ny hoe entrepreneuriat ary ankehitriny nanomboka tamin'ny forum économique tamin'ny 2 volana lasa dia tanora zato no ampianarinay ny atao hoe fandraharana omena ny fomba rehetra anatin'izany nanampy koa ny vehivavy malagasy tanora mba tsy andeha hiasa ny Koweït sy Liban tamin'izany ary anisan'ny taky ny fanakatonana indrendra ohatra ny consul atsika tsy consul malagasy nametrahana formation ho an'ny vehivavy malagasy alohan'ny andehana mitady asa nametraka koa ary mitoy izany dia miovaova moa io lalàna io fa ny tenenana an'le izy dia ny anatsarana azy sy ny hitazomana an'le izy mety be da be no tsotadidiko teto fa anisan'ny tena nametraka ny atao hoe jeune vert na teto Madagasikara na taty Afrika ary mametraka ny atao hoe jeune PLD ankehitriny eo amin'ny sehatra ny fandrarana le fifaninanana ny fananana ambiampy amin'izany manomboka ny amin'ny fanaovana ny dossier any amin'ny banky ka hatrany amin'ny hoe fametrahana azy ao amin'ny rafitra politika farany angambany dia ho teneniko hoe amin'ny bureau de vote ankehitriny ny délégué de vote amin'ny faritra maro jereko hoe toandrosiny atsimo andrefana dia tanora izay hitako noho ny fifaneraserana tao anatin'ny fondation Teach izay anaovako koa fanabeazana momba ny hoe momba ny vatana sy ny momba ny fifandraisan'ny lahy sy ny vavy ary fondation maro izay niona tamiko tao amin'ny panorama dia ny tanora tao anatin'izay no délégué de vote koa manerana ny faritra satria tena novaiko ny fomba fanaovana politika tsy nidina maro ako amin'ny faritra fa ny tanora dia ananana ary ireo dia nomeko andraikitra ao anatin'ity fifidianana ity afaka jerevanareo miprofon'izay iresaka n'ilay fampananana asa amin'izay isika izay ao anatin'ny misongadina ao anatin'ny viana sy tao anatin'ny fanehoan-kevitra reo nandritra ny 30 minitra izay ny tanora mieritreritra fa ny fanjakana no hanome asa azy saingy miainga avy any amin'ny tanora nefa izay fa ny fanamborana no andraikitra ny fanjakana an'izay fampananana asa izay betsaka ihany koa ny tanora mivoaka na vita fianarana saingy tsy misy asa na ihany koa ny orinasa mitady traikefa 10, 3, 7, 5 taona inona ny paikady ho anareo ahafahan'ny tanora manana an'izay asa izay inona ihany koa ny lahara-pahamehana ho anareo ramatoa Sararabearsoa mena 2 minitra lahara-pahamehana dia tsotra ho anahy fanabeazana tsy nasionaly fa ny fanabeazana dia miankina amiko eo amin'ny atao hoe éducation régionale izany hoe inona ny zavatra misy eo ary io dia efa natombokai koa mialatsiny any atsimo dia misy ny cactus noho ny fanabeazana miainga amin'ilay zava-misy izay dia manao tsika orinasa manao sirop de cactus sy confiture na cactus dia miainga avy eo ny recherche chimique ahafahantsika manao an'izy tsaratsara kokoa zay zany le ataoko hoe hevitra mihitsy hoentina anampiana an'ilay tanora amin'ny hoe famoronana asa fa ny zavatra anankiray lehibe dia tsotra sarotra ho antsika mindram-bola satria ny banky dia banky vahiny eo anatrehan'izay tsy maintsy ao anatin'ny vinako mametraka ako ny atao hoe banky anankiray de développement ary natokako mihitsy moa le izy hoe misy anjara mavitrika ahafahan'ny vehivavy maka vola ao anatiny satria io tanora io dia ny vehivavy manana fepotona efatra anatin'ny fiainany misy fotoana izy tsy maintsy hiteraka tsy afaka izy ilalao an'io vanim-potoanan'io eo anatrehan'izay dia lasa misy olana ny fiarahamonina mihitsy manomboka any amin'ny hoe fiainanao hatrany amin'ny toekarena tsy sanatria manavaka ny lahy sy ny vavy eo anatrehan'izay fa zavatra ny ainana le izy ary mbola tsapaitanana hatramin'izao eo amin'io fidinana amin'le hoe fananana vola io zany dia misy sehatra koa anankiray lehibe izay fahasahina satria isaky miresaka an'io banky io tsika dia maro no tsy faly eo anatin'izay ireo fitaovana hoety mamokatra ireo ary any amin'ny politika fiskale satria dia miditra amin'le hoe ahoana ny ametrahana ny industrie tsika voaresaka teo ny électricité ny rano fisotro madio sy ny lalam-by priorité zany amin'ny économie fa tsy maintsy manao ny incitation fiscale zany hoe ny matériel de production rehetra
atao amin'ny bâtiment atao amin'ny agriculture dia exonéré koa ary tsy hoe ho anahy fa exonéréna mihitsy ahafahan'ny malagasy mpandrara tanora manana ny oety manana mamokatra rehefa tonga ny vokatra any ny fanjakana ny makanyetra zay no politikako. Andriamatoa Zafao Jean-Louis fampananana asa ny tanora inona ny lara-pameana? Io a dia toujours ao anatin'le fizakantena arabola sy ara-pitantanana ihany ho an'ny commune tsirairay samby mampiasa ny vola miditra ao amin'ny commune amahan'ny olana ao aminy. Ohatra fotsiny zao hoe logement sociaux fanambarana tragno ohatra anjaran'ny commune ny manao tragno manao cité ho an'le eo an-tanànany dia efa micréer emploi zay efa mahazo asa zany na ny tanora na ny mpandraraha eo amin'ny commune rehetra manerana ny Madagasikara. Fa raha ohatra ka hoe mbola ifanjakana foibe aty zany ohatra ny anendry zay atao dia ndraindray dia hitantsika io tendreny avy aty hagnano école ohatra any Anosivarika dia tsy maintsy mpandraraha le tanora sy antoerana tsy mahazo asa. Ka io zany aloha dia efa agnisan'ny politika anankiray azahoan'le tanora asa agny amin'le vola zay miditra ao amin'le commune tsirairay dia miasa ho an'le commune dia ny anjaran'ny fanjakana foibe zany no miakatra amin'ny fanjakana foibe. Fa roa makaraka zany zany rehefa misy électricité zany herinaratra matanjaka sady mora io ohatra fotsiny toroko anao hoe Antsirabe betsaka Voatabia Tananarivo betsaka Voatabia Ambatondrazaka betsaka Voatabia dia iso nefa ny ketchup importé tsika eto tsy ho isy tsony ny importation ana produit fini avy agny fa miala avy amintsika eto daholo indray ny produit fini na vokatra efa vokatra voahodina no alefantsika mivoaka any ivelany. Zany hoe ho be dehibe zany eto ny industrie agroalimentaire misy ny industrie de construction io construction na voiture io moa tsy avitan'ny gaseny io zany hoe eo koa ny industrie de transformation zany zay tsy maintsy tanora ny ilaina ny asa amin'ireo ka zay zany nenay hoe raha tsy misy aloha io herinaratra matanjaka sady mora io tsy ahazo asa nareo tanora io. Raha am'izao ny fanjakana ny asan'ny fanjakana magnamora zany ny fidiran'le investisseur na magnamora ny fidiran'ny sehatra hidiran'le tanora amina asa fa ny fanjakana tsy mahafaka amorona asa izy ny tsy maintsy gendarme miaramile io sehatra ny fanjakana io fotsiny ka aminay azy io tsy maintsy tokony hoe atao ihany koa zany hoe quota ihany koa ohatra satria ny zavatra misy am'izao ny tsy ny tanora endry ny tafiditra amina asa zay ny zanak'olo manam-bola ohatra zany dia tena misy influence psychologique amin'ny tanora hoe mianatra mafy izy mahazo baka izy jerena concours idirana rehefa avy eo le tsy mahay raha rindregny tafiditra zany rehetra zany tsy maintsy vahana zany olana rehetra zany aminareo tanora. Mialohan'ny andrasana izy menata fitenenana fantanikany koa hoe ahoana inona lay azo tsapaitanana concrètement lay ho ataonareo eo anatrehan'izay hoe tanora manodidina ny 4 isan-taona no tokony hiditra eo amin'ny tsenan'ny asa tsy voaray any anaty orinasa nefa ny ampahany betsaka amin'ireo inona no ataonareo eo anatrehan'izay tonga dia omeko an'izy menatanga mpa ny fanohizana azy. Anampiko an'izay fotsiny dia hoe raha mijerisika zany amin'izao fotoana izao nijaly koa ny orinasa tsy hoe le asa tsy misy fa ny asa misy be da be araka ny ambaran'ireo vondrona orinasa dia roa apatelo ny asa misy eo aminazy dia tsy ahitany tanora fandraika amin'izay asa zay ny poste eo aminy dia inona ny amahanareo an'izay olan'izay ao anatin'izay eto Madagasikara dia ny tanora zay tsy manana diplôme dia lasa manao asa any anatin'ny secteur informel. Ahoana koa ny amahanareo an'io olana izay tsy mitondra antsika ho any amin'ny fampandrosoana satria tokony hitondra hetra ho an'ny fanjakana le tanora kanefa ny ao anatin'ny sehatra ny tsy ara-dalàna. Eo amin'ilay fidirana amin'ny sehatra ny ara-dalàna izay ny ainan'ny tanora amin'izao fotoana izao ohatra fotsiny hoe mampanao formation anazy nareo teo ozy izy nareo fa vita le formation tena afaka miditra eo amin'ilay sehatra ve izy raha ohatra ka ao amin'ny tsy fantany akory ny ara ny dingana rahana hoe inavy ireo dingana rahana amin'ny famoronana orinasa sy fidirana amin'ny sehatra ny ara-dalàna. Manarak'izay ihany koa eo amin'izay dingana sy hidirana amin'ny sehatra ny ara-dalàna izay ohatra ao amin'ny DPM dia tsy maintsy mila raha hifandraraha amina olana anankiray ilay tanora tsy maintsy mila contrat de bail izy. Ny tanora nefa ny tsy manana trano
ao anatin'io contrat io bail io koa dia takin'ny fanjakana ny fananan'le trano hofainy io a certificat de situation juridique betsaka koa nefa ny any tsy manana an'izay eto Madagasikara dia ahoana ihany koa ny amahanareo a ny olona ny tanora amin'ny fananany fizakany zoa anana tany ohatra zay ny fanontaniana. Efa zava-dehibe aloha ny maheno hoe misy candidat mikasa ny ametraka banque de développement eto Madagasikara izay mbola takin'ny tanora maro ankehitriny na tsy ny tanora ary fa mpandraraha rehetra ihany. Zava-dehibe ihany koa ny maheno resaka exonération amin'ny fandraharana fa tiako apetraka hoe efa maro ny tanora liana amin'ny sehatra ny fandraharana eto amintsika raha ny statistika ihany koa tao manodidina ny 25-30% eo ny vehivavy mandraharaha eto amin'ny Afrika subsaharienne betsaka lavitra mihoatra ny firenen-kafa sy ny continent-hafa ny tany vehivavy mandraharaha eto amintsika hatraiza nefa ny ahafahandro vehivavy ireo manohy ny asa fandraharany. Misy ve ny politika na accompagnement ataonareo amin'izay sehatra ny fandraharana izay ho an'ny tanora? Ny tanora ihany koa efa miroso be dia be amin'ny sehatra ny start-up eto amintsika hatraiza ihany koa ny fahafahan'ireny tanora ireny tena hoe mitohy foana ilay activité ataony fa tsy hoe 5-10 ans eo fotsiny ohatra dia eo misy ny financement, eo misy ny accompagnement fa ny anekafa avy eo manao ahoana. Iny orinasa atsangany tanora tsirairay iny ihany koa dia mamorona asa ho an'ny tanora to azy ihany, tsy ny fanjakana ihany akory no afaka mamorona. Tsy mamorona moa zany fa mifasilite ny fananan'ny tanora asa amin'ny alalan'ny investissement. Ny investissement zalo averinao foana le hoe investissement privé fa tiako fantatra hoe mba misy ihany koa ve hoe fampirisihana ny tanora investir fa tsy andro fotsiny investissement na vahiny na matanjaka dia avy eo hiasa ao amin'io orinasa io. Raha matora be arsondra iny metsika fitenena. Maro be ilay fanontaniana atomboko voalohany aloha hoe ny loha laharana mivinako araka nataoko teo dia toe-karena mba hahatonga ny firenena ho tany industriel satria tsika tsy mbola firenena industrialisé. Ao anatin'izay zany dia misy teboka efatra lehibe. Ny voalohany dia misy ny atao hoe grandes infrastructures. Ny voalohany ao anatin'ny grandes infrastructures dia ny électrification, ny faharoa dia ny rano fisotro madio, ary ny fahatelo anisany apetraka dia ny lalana indrindra fa ny lala-masinina. Rehefa manana an'ireo telo ireo sika vao afaka mifaninana ary ny fametrahana an'ireo dia manome asa ary ny mahatonga ny exonération fiscale dia hamalina an'ireo asa telo ireo ahafahana mandraharaha. Ao anatin'izay dia tsy maintsy misy ny formation. Raha tonga ny Rio Tinto nanafatra 10 000 Philippins sika na resaka anao soudure raha tsy haitsika tsy ampy. Dikan'izay tsy hoe imo no hivelomana fa omena mihitsy ianao an'ilay formation, zany hoe omena capacité ka vita io asa io afaka miasa any Comore ianao, afaka miasa any Dubai, tsy olan'izay fa tsy ny tenanao no amidinao. Ary ao anatin'izay dia mipetraka hoe miainga mihitsy ny tenenana hoe industrialisé sika any amina resaka hetra izay tenenana foana hoe le ray isanjato ve le ray isanjato vao ovanao ho valo isanjato anampiana ny eny amin'ny faritra. Tsy ho voavaly mihitsy zay raha ohatra ny ka le olona tonga ametraka ny tetikasa no hiantoka ny angovo, hiantoka ny lalana, hiantoka ny tetezana. Mandainga ny miteny akoatran'izay ary tena mamitaka mihitsy ny miteny hoe manan-karena be Madagasikara dia tsotra amintsika ny anao an'izany zavatra izany fa mila ny infrastructure minimum isika le telo nyteneniko teo dia mila ny atao hoe banky izay itsika ny malala azy ny atao anatiny. Ny zava-dehibe ao anatin'io banky io dia ity raha nanao ianao dingana anankiray ka tsy naomby satria amina resaka start-up raha 300 no start-up omena vola ny 100 amin'ireo no tafa sarotra ny manao hoe fandraharany. Dikan'izay raha ohatra izy ezaka fandroany dia tokony omena anazy zay possibilité zay ary zay mahasamihafa ny toe-tsaina ataoko hoe any amin'ny Amerikana. Raha androany ianao tsy tafa dia mbola omena ianao possibilité manandrana indray fa ny aty amin'ny firenena hafa raha tsy tafa ianao ianao mihitsy le vendrana sy nandra. Dia zay zavatra izay tokony omena mihitsy ny amin'ny hoe fahafahana ary baiko izay miainga avy aty amin'ny hoe politika anaposehana foana, anomezana foana fampirisihana ny tanora. Ny grandes infrastructures manaraka dia ny politique de logement.
satria tena mila an'io malagasy ary io na miankina na tsy miankina na anivona commune io na anivona mpandrara malagasy dia miteraka asa tsy hitatsony rehefa mipetraka ny jiro sy rano zay tsika vao afaka manao logement fa tsy hoe atsangana ny trano dia eo tsika vao hitady hoe aiza ny andefasana ny rano maloto misy zavatra zany mila alamina mihitsy eto satria tsy natao hatramin'izay ny fahatelo lehibe dia ny agriculture mila tsika mihoatra ny 5 tonnes ny vary par hectare zay fotsiny aloha zay zavatra hoe dia mampiova ny balance commerciale afahantsika mandanjalanja ny zavatra tokony atao ireo telo lehibe ireo no vinako momba ny hoe aiza ny formation indray ho an'ny tanora rehefa miditra ny fandrarana dia tsy maintsy mametraka atsika tena hoe condition sine qua non hoe ny stage dia obligatoire satria rehefa tsy manana expérience ianao dia tsy omeny banque vola raha iloha zay donc obligatoire ny stage ho an'izay rehetra ampiasa vola eto na malagasy izy na vahiny hitsinjovana ny fandrarana malagasy zany faharoa apetraka hoe misy le incitation fiscale raha any amin'ny informel ianao ka te ahazo le incitation fiscale dia tsy maintsy mamonjy ny atao hoe ara-dalàna ianao zay no amahana an'io ampiana tosika mihitsy ianao any ary dia araha-maso ianao anatin'izay dia manaiky an'izay tsika satria raha hijanona any amin'ny informel ianao tsy ahazo mihitsy fitaovam-pamokarana tsy misy etra tsotra ny famalinana azy amin'ny fahitako azy zay zavatra zay dia mitsinjo foana hoe ahoana ny hanomezana ny atao hoe capacité de production ahafahantsika mampiakatra ny production amin'ny fananatany zay le rafitra napetraka tany am-boalohany tonga ny ady tany raha tonga ny foko anankiray andeha hitrandraka any amin'ny toerana anankiray zay tsy anazy dia raikitra ny ady tany dia mety ho ampiasain'ny vahiny mihitsy tsika ho fitaovana ao anatin'izay ary rehefa hitantsika izany fa rehefa tonga ny vola andeha hijery ny jorofo dia tonga ny betsileo makany amin'ny atsinanana dia raikitra ny adipoko eto amintsika efa hiainana ane zany dikan'izay ao anatin'izay ny antony ametrahako ao anatin'le vina le rafitra anankitelo ireo dia hialantsika amin'izay olan'izay afahana mijery an'le hoe fananatany dia tonga tsika lavabe moa io resaka io satria efa nisy nanao titre foncier nisy nanao certificat juridique misy ny zavatra lesoka be da be ao anatin'ny fangararana sy ny fitsarana momba ny fananatany fa ny zavatra tsotra dia misy lalàna koa resaka fandovana ohatra mialatsiny mitodika manokana amin'ny vehivavy fa ao anatin'ny fandovana ankehitriny dia hoe ny vehivavy tonga dia atao vola fa tsy maninona izy na tsy mahazo tany aza nefa ny tany no mahatompo tany atsika ary efa ela no niady an'izany fa tsy voan'io zay zavatra zany dia hijerevana manokana ny fanovana fa tokony hitovy ny fandovan'ny lasy ny vavy rehefa tany ny anjary dia zareo ny tany fa azo atakalo vola ny vehivavy atantsika amey sy amitina ny fanehoan-kevitritsika andriamatoa ka be da be le fanontany eto zany dia tiako zany ny mampafantatra atsika fa io hoe inona ny ato hoe fandrosoana io zany efa misy définition zany izy io mandroso le firenena iray raha mitombo ny industrie ao aminy raha mitombo ny tany volena ao aminy zay vao mivoatra le toetsainan'le vahoaka ao aminy fa tsy hoe olona anankiray zany hiteny hoe zao le toko hoe zao le toko zay zany tiako ampiny fa io zany efa généralisé zany io rehefa zay zany vao misy le fandrosoana donc zany ahoana hitongavan'ny sehatra hoe hitombohan'le industrie ao amin'le firenena ahoana hitombohan'le tany volena ao amin'ny firenena zay hitarika le fitombohan'le mentalité amin'izao fotoana zao zany antsika mbola agnatina fahasairanana marina le teninareo ahoana ampidirana an'le secteur informel io zao efa nieritreretiko hatramin'ela ireo secteur informel reny na dia ny tena zao nanao orinasa voalohany aloha nanao secteur informel aloha fa matahotra zany le mpandraraha iray amin'ity resaka dossier reto ohatra dia rehefa ao agnatin'le commune moa zany mizaka tena izy arabola sy ara-pitantanana dia mandefa tanora ohatra hoe micontacter an'regny secteur informel regny dia vonona miankadre azy amin'le fagnamboarana dossier au niveau ny contribution izy io na dia tsy sarotra fa matahotra fotsiny zany le olona raha voe andeha amina taratasy mpanjakana zany dia zay zany ny fomba ialana amin'io secteur informel io amena prime ohatra le jeune hoe raha matafiditra anao ohatra agnatin'ny secteur formel hoe 10 na 20 secteur informel ohatra dia amena prime zany le jeune za olainga le teneninareo le tanora tsy mahafantatra an'izao tsy mahalala an'izao tsy non jeune antsika io matoa izy nahazo diplôme na licence na maîtrise manam-pahaizana ry zareo fa mila formation kely fotsiny dia io formation io zany le teneniko hoe tsy maintsy formena zany le tanora reo zany amina au niveau na région satria le région zany manamboly izy dia miforme an'le jeunes en fonction an'le zavatra ilain'le faritrany fa tsy hoe
formena fotsiny amin'izao faritra Analanjorofo ohatra mety zavatra fa ilana formation agny faritra Analamanga ohatra zavatra fa nilaina aty ka ohatran'izay zany le formation les jeunes momba an'le jeunes zay eto koa zany dia asiako resaka foana zany hoe ny tombotsoa amin'le hoe fizakantena arabola sy ara-pitantanana io ny amina commune iray samby mahafantatra ny problemany samby mahafantatra ny vahaolana lainga re olona reo ka tsy mahafantatra ny vahaolana fa le vola amahana an'le olana no tsisy ka amin'ny anay zany amin'ny anahy manokana ohatra tsisy commune angataka amin'ny fanjakana foibe zany tsony samby mampiasa ny volany samby mamaha ny olana tsy zaho vao Jean-Louis ka afaka hiteny any amin'ny faritra Itasika zany amaha ny olana anareo na zao fa ny vola miditra aminareo amahana ny olana aminareo dia tsy maintsy mahazo igny zany créer emploi pour les jeunes izy moa ny former neo tsy maintsy former les jeunes aneo izy amahana an'le olany ampandrosony le faritrany mahery 10 minitra no tafatsika teto fanontaniana ho serantsika eto anatin'ny 10 minitra fotsiny ialana tsiny amin'ny mpankafy fanatanjahantena fa 10 minitra satria miazakazaka ny fotoanantsika rehefa avy eo sokafana amintsika mpanatrika ny fanontaniana ary afaka metraka fanontaniana amin'ny reto kandida manoloanantsika reto isika ina ny paikady sy ny politika entinareo amin'ny fanatanjahantena eto amintsika any ivelany ohatra misy mpianatra tanora mbola eny anivon'ny lycée dia mety najanona ny fianarana fa lasa nandehananao baolina dia sao lasa mikarama lafo be amin'ny club iraisam-pirenena ina ny politika anareo an'izay sehatra ny fanatanjahantena izay efa hatramin'izay moa tsy hitana ratsy azy dia misy tokoa ny hoe ho an'ny amateur dia ho an'ny professionnel ary anivon'ny district rehetra sika aloha ao anatin'ny fanabeazana fototra voalohany aloha ny resahako dia tokony ao anatin'ny efa taona voalohany amin'ny fanabeazana fototra ny zaza malagasy rehetra dia mitovy ny manuel scolaire mafemy matematika ny fizika ny tantaran'ny fireneny ny fitenenana vahiny indray ary ny sport zay dia efa hitsinjovana sady hoe izy amin'ireo zaza ireo no tsy ho tafy mihoatra ny fanabeazana fototra fa mety ho tafany amin'ny sport satria io mantsy tsy hoe rehefa tsy nahay ninina dia lasa mpampianatra na rehefa tsy nahay ninina dia lasa mpanao sport mila apetraka mihitsy zany hoe hatraiza no tena fantatra fa mety ho an'le zaza ary zay zavatra hoe mila jerena dia meloha petraka ny fanabeazana fototra dia miditra tsika ty amin'ny hoe melehibe izy eo anivon'io misy lesoka lehibe dia lehibe satria ny tanora malagasy eo anatin'ny tontolon'ny sport dia lasa any anatin'ny ekipa vahiny nefany araka ny voalazanao teo mampidibola be mihitsy io ho ana firenena ary ao anatin'izay koa dia mbola misy mihitsy ny fahasamihafana ny atao hoe sport ho an'ny lehilahy sy ho an'ny vehivavy izay tsapa ankehitriny dia zany lesoka rehetra zany no areniko ary ao anatin'le hoe politika ny district mihitsy no ametrahana an'izay teboka ray lehibe vao manomboka ny vinako dia misoratra fa nenimpolo isanjato ny volam-panjakana dia mijanona ho an'ny commune zay ny anay efa voasoratra andriamantoa io dia mbola araka le teneniko igny raha tsisy ny fizakantena arabola sy ara-pitantanana tsy mandeha io ka ohatran'izay koa ny sport ozy ianao au niveau ny commune zany mahita an'le fitomboan'le zaza hitany mihitsy le zaza mitombo ry mafoaka reka ry tena mahay ry dia efa hitany egny zany izy dia rehefa manao baolina regny zaza regny na regny tanora regny ohatra dia tsy maintsy misy ihany le olona an-tanàna vonona miankadre an'iregny ka io moa zany anjaran'le commune zany no mifinancer an'le mpanao baolina aloha ao aminy fa rehefa miakatra amin'ny sehatra national zany izy ka mahazo an'le hoe championnat de mada dia efa araka le teneninay hatramin'izay zany ampidirina ho mpiasam-panjakana zany izy rehefa avy eo amin'izay zany tsy mangataka ry na mangataka ry tsony satria efa nitondra voninahitra avon'le firenena tany ivelany sasitsika amin'izao fotoan'izao mety manakambary mikasika an'izay ery koa zay tontolo ny fanatanjahantena zay nyresaka nareo teo ampifandraisiko amin'le fampananana asa le izy tsy azo atao ve ny mampiditra ny fanatanjahantena amahana ny olana fampananana asa ny tanora satria raha professionnalisena ve ny sport eto amintsika tsy afaka hiveloman'ireo tanora be da be tsy anasa tao anatin'le politika anareo teo zao tsy nyresaka mihitsy nareo ny infrastructure anisan'ny olana anankiray eto Madagasikara raha resaka sport zay tsy fananana infrastructure na fotodrafitrasa ao anatin'izay ihany koa ny tsy fananan'ny mpitondra vina hoe
afaka hiveloman'ny tanora tokoa ve ny fananana mpanao fanatanjahantena maromaro amin'ny matianina. Ohatra anankiray zao any Brésil fantatsika angamba fa hoe safidy zareo ny resaka baolina kitra dia hitantsika fa navelona ny tanora tao aminy ny fanaovana an'izay. Azo eritreretina ve eto amintsika fa ny fanatanjahantena anankiray dia afaka ama olana marobe eo amin'ny tanora. Somary taritiko kely amin'ny sehatry ny kolontsaina ny any fanontaniako amin'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena moa izany somary ataontsika ambanin-javatra foana ihany. Fa manahoana ny hoe fanabeazana ny tanora indrindra amin'ny sehatry ny kolontsaina izany eto amintsika izay sehatra izay adinontsika mpanapa-kevitra foana rehefa amin'ny fotoana ohatra izao hoe candidat tsika ilatsaka ho fidinitsika adinontsika foana izay sehatry ny kolontsaina sy ny tanora izay nefa izay tena mitarika zavatra be dia be eto amin'ny firenena, mitarika fiovana be dia be eto amin'ny firenena. Efa anatin'ny fotoanan'ny numerika tsika amin'izao fotoana izao ny Facebook sy ny réseaux sociaux rehetrarehetra manahoana ny encadrement entintsika amin'izay tanora sy ny kolontsaina izay. Ray minitra farany dia hosokafantsika amin'ny mpanatrika ny fanontaniana. Alefako voalohany aloha le resaka momba ny infrastructure na fotodrafitrasa izay ny le agnomezana an'le fizakantena an'le commune ka ny vola miditra ho aminy dia mahan'ny olana ary agnisan'ny olana amin'ny azy zany le fotodrafitrasa na terrain satria fantany hoe zao nombre ny tanora ato amiko dia anjaran'le commune ny manao terrain io ne tsy vitan'izay koa zany hoe afahan'le tanora mivelona rehefa misy tsara zany io fizakantena arabola sy ara-pitantanana io ivoatra io commune io hanagna tragno logement sociaux le mpandraraha zany ho betsaka le mpandraraha betsaka zany le mpandraraha ao aminy dia za tsy andeha lavitra fa mitovy am'le zavatra efa misy eo le société ne indraindray mirecruter an'le jeune mpanao baolina ohatra hoe 7 ohatra teo dia misy basketteuse ny 7 ohatra le niporony Tamatavy le mpandraraha le orinasa mihitsy no mandray an'le tanora hiasa ao aminy mba hitondra avo ny anaran'le société misy mahafaka mamorona terrain daholo kory zareo rehefa avy eo satria agny amin'ny commune zany ny décideur amin'izay agny amin'ny région agny amin'ny faritra le décideur ohatran'izay koa le hoe kolontsaina ary ampiko azy ny culture betsaka ny culture zao agny amin'ny faritra fagny aza manomboka ho very satria le commune ne taloha angamba hitanareo resaka vakodrazana sy ny namandray zany au niveau ny commune ny miankadré an'iregny kolontsaina regny fa noho le tsy fisihan'ny volan'le commune dia ohatrany abandonné le izy ka io zany io fipetrahany io fizakantena arabola sy ara-pitantanana io dia afaka mamaha olana maro mihitsy amin'ny commune tsirairay ary agnisan'izany io sport satria izy fifaninanana masina zany entre an'le commune entre an'le faritra rehefa misy ohatra hoe fanatanjahantena tsy maintsy afaka magnampy tsara le commune amin'izay sy le faritra fa tsy afaka hijery fotsiny an'ireo tanoran'ireo io ne tanorany raha vao ohatra ka manao adalàna ireo tanoran'ireo au niveau n'le commune no problème. Ny tanora sy ny sport toko hoe mifameno foana ny ahako ny hoe fanahy vatana sy saina misy équilibre foana tsy maintsy apetraka ao anatiny hoe azahoana n'le kolontsaina mendrika raha izay tsika ara-batana sahirana mipetraka mihitsy ny hoe malnourri ny vahoaka malagasy tsy ampy ny sakafo ny zaza malagasy dikan'izay mila fidiana inona ny fanatanjahantena mety ho azo amin'ny anio ny teneniko fa tsy viana lavitra be raha izay mila tonga saina zany tsika eo anatin'izay fa tsy hoe eto dia hanokobakambavy resaka sport sy tanora dia andao tokoa araky natao teo koa firenena faefatra farany mahandro sika tsy maintsy zany misy priorité isotomana an'le firenena ekeko fa priorité lohalaharana daholo ny rehetrarehetra fa ny napetrako ny ahako ao anatin'ny viana dia ny resaka toe-karena mifamaly amin'ny fanabeazana ary ao anatin'izay rehefa mametraka tsika ny fisian'ny jiro ny rano ny logement ny fahavokisana araky ny sakafo mahamendrika atsika dia mitohy any amin'ny atao hoe programme sectoriel ary anisan'ny secteur anankiray ny hoe sport ny hoe fananana koa an'ilay kolontsaina ny kolontsaina apetraka ny ao anatin'ny fametrahana an'izany rehetra any dia hoe tia mifaninana ny kolontsaina apetraka ao anatin'izay koa dia hoe
miasa misy ezaka zay no kolotsaina tsy hita ankehitriny ary rehefa osy ianao ara-toekarena dia ny kolotsaina hafa no mibahana sy manindry iaina ny era-tany zany zay no mahatonga na mifototra mihitsy amin'ny hoe ahoana ny ananany sy ny tsirairay harena ananany ny vola ny tokony mahamalagasy tsy hoe maharanga fa ahoana ny ananana an'izay ao anatin'izay mifameno ireo miara-mandeha apetraka foana ny hoe fampivoarana hafa be ny dikan'izay le hoe progrès fampandrosoana io afaka atao tsy hiandro mihitsy ny hoe mitsangana ny trano sy ny tetikasa dia isy ny fampandrosoana fa le fampivoarana mihitsy ny ao anatin'ny fametrahana an'izay no tsy maintsy amperahana dia zay ny mahaviana an'le hoe toe-karena sy fanabeazana ambangoko ny zavatra rehetra. Osokavantsika amin'ny sika mpanatrika atao anatin'ny efitrano ny fanontaniana andiana fanontaniana 3 no raisitsika ezahana ny fanehoan-kevitra sy ny valim-panontaniana avy aminareo mianadahy ihany koa ho fohy sy mazava fanontaniana iray isaky ny olona ary tendrena ihany koa hoe iza no iantefany ilay fanontaniana. Iaja ny anarako Tanora avy any Ambatondrazaka dia fanontaniana tiako apetraka amin'ny candidat Zavao. Teo zany naheno hoe hotrandrana charbon de terre dia avy eo amoronana herinaratra dia avy eo hiantso investisseur hanangana orinasa zay vao azo asa ho an'ny tanora. Mety hafiriana vita ao anatin'ny 5 taona ve zay zavatra zay. Dia fanontaniana faharoa amin'ny candidat Sara Rabearsoa. Ny tanora matetika manana idée tsara be fa rehefa andehanao hikarakara nify sy tata ny tanora matetika manana sakana dia hoe aiza ho aiza nitrakefany madama mba hoe juriste fiscaliste anamorana an'izay sehatra zay. Saotra betsaka. Fifi, Parlement national des jeunes. Fanontaniana ho apetrako dia miantefa ihany koa amin'ny Andriamatoa Zavao. Ny zavatra noteneninao teo dia hoe masahy miteny fa rehefa samy miteny ve zay dia hanatanteraka nareo. Nandritra ny séminaire natao tao amin'ny antenimiran'ny pirenena tamin'ny 7 sy 8 septembre lasa teo dia anisy ny atao hoe pacte national en faveur de la jeunesse izay tapaka nandritra an'izay fotoana izay. Ao anatin'io dia misy disposition maromaro action concrète mihitsy izay proposen'ny jeune zany ahafahana tena hoe mijery an'izay hoe ahoana ny fomba hanatanterahana ny disposition anaty politique nationale de la jeunesse sy ihany koa ny etahetra ny tanora avy amin'ny faritra 12 eto Madagasikara. Asaina indrindra ianao tompoko nandinika an'io pacte io ary ho anisan'izay anasony izany atsoaty. Saotra tompoko. Madame Fanja avy eo amin'ny plateforme régionale de la société civile Analamanga mpiaro ny zon'olombelona. Anisan'ny apetrako ilay fanontaniana anareo mianadahy ny fanondranana ny vehivavy any velana antsokosoko. Moa ve tafiditra anaty tetikasanareo izay manarakarak'izay ho an'ny tanora manana fahasembana mahavita fianarana ohatrany tsy devoadinika roa izay dia manarakaraka farany tena farany indrindra hoe ny angovo azavozina manana masoandro rano ary rivotritsika anampiana le herinaratra ho any Andriamatoa Jean-Louis azonao ama teknisiana anao nianatra tamin'ny teknika ve manaparitaka ny lycée teknika ho eran'ny Madagasikara fa tsy atao amin'ny faritra vitsy. Hoezahana fotsiny izay fanehoan-kevitra izay mba ahafahantsika mamaly fanontaniana maromaro rehefa avy eo mentsika fitenenana voalohany Ramatoa Rabearsoa. Amin'ny hoe famporosiana ny tanora fahany miatrika ny fandrarana amin'ny lafiny fiskal tsotra dia tsotra marobe ny zavatra afaka lalaovina ao anatin'ny hoe fiskalité ny anankiray tsara indrindra dia ny fananganana ny atao hoe chambre ho an'ny jeune entrepreneuriat satria ao anatin'ny fananganantsika ny chambre dia misy fandraisana andraikitra tonga dia liste ny procédure rehetra ohatra ny ataony DBM fa tena parallèle mihitsy ny hoe ho ana tanora izay tsy manana lova ka afaka ametraka trano atao antoka indramam-bola, ho ana tanora izay tsy manana expérience akory fa vao mivoaka ny fianarana, na ho ana tanora te hanao spécialisation amina tsy voatery hoe doctoral fa tena any amin'ilay hoe formation mihitsy pour un métier, pour l'apprentissage zany ary io chambre io no partenaire miady ny dossier anao any anivon'ilay banky ary tokony malagasy no
mandraran'izay manaraka ny linina politika ampiakarana mihitsy ny sahala ny toany malagasy mandrara ary manamafia le hoe le toan'le malagasy tsy mbola nandrara mihitsy no mena vahana koa anatin'izay satria afa mihitsy ny politika na incitation fiscale ho ana orinasa efa misy malagasy izay miaraka amin'ny fivi-pamaha miaraka amin'ny sim tsy hany mihitsy ny le fijeriko azy fa aty amin'le tena tsy manana ninina hoentina afa-tsy ny fahavononany sy ny fahaizana izay mbola afaka anampiana azy any io donc tsy manaraka mihitsy hoe nifina sy taty ohatrany hoe mivoakana guerre mondiale ny atsika amin'ny voany hoe éducation antsika potika le firenena tsy andeha mihitsy ntsika zany niteny hoe aiza ny état civil anao dia aiza ny iny mivoaka ny guerre mondiale ntsika zao zéro tsika dia eo zany fepetra hafa mihitsy no atao ary zay no mahazava-dehibe ny politika no afaka ametrahana an'izay faharoa tsy manangamba satria izay PLD nanao soniany le pacte tany amin'ny assemblée nationale fahatelo momba ny vehivavy ny bango rehetra amin'ny vinako tena satroka ray lehibe avy aty ambony dia ny atao hoe politique genre amin'ny sehatra rehetra manao zany ny atao hoe discrimination positive ao anatiny ary mametraka ny fandraisan'ny lasin'ny vavy anjara ao anatin'ny sehatra rehetra zay zany dia efa misy maro mpandinika miaraka amiko amin'io ny genderlings ao anatiny ny vehivavy amin'ny réseau panafricain ao anatiny zay mitondra mihitsy n'izay expertise zay ho fanatsarana ny sembana koa fondation nationale io misy moa ny hoe comité mpanohana dia ao anatin'izay hoe tena ampiarina ny lalàna satria manana anjara toerana ny sembana ao anatin'ny orinasa ao anatin'ny asa zay tena tsy raisitsika mihitsy ny fampiarana anazy nefa le lalàna dia efa eo ane dikan'izay fampiarana anazy no atao momba ny hoe angovo angamba ny anazy zay angamba le fanontanianao sotra to ay azafady mbola nisy an'le hoe momba ny vehivavy alefa ny ivelany iny dia apetraka foana tsy maintsy misy foana ny formation ireo vehivavy ireo mantsy rehefa alaina olona avy any akebakeba-tany reo zany hoe tsy mbola nitaingina roplanina mihitsy tsy mbola nihinana kosikosy tsy mahalala koa reo inany atao hoe fianakaviana silamo olona tena tsy mahay manao taratasy tsy fantany akory inany atao hoe valeurana passeport dia zay zavatra eny nitakiako hoe tokony misy centre mihitsy ny aloha taizainao izy 3 volana enim-bolana ampianarina ny fomba ary eo anatin'izay koa izy hitadiavana zavatra vahaolana hafa ho fatany tsara hoe zao no miandry anazy any fa le traumatisme be da be ny tsy fahalalana be da be fa ny ara-politika dia tsy maintsy consul amin'ny malagasy fa tsy ny consul nanao business amin'ny aina sy ny vatan'ny vehivavy malagasy alefany ka tsy havita kory hiaro anazy ary ny fifandraisantsika ohatra ny amin'ny Libia dia ny fondation Caritas izay efa nataoko hatramin'ny 2009 namerenana an'ireny vehivavy ireny izay noentiko mihitsy tany Anjanamasina ary anisan'ny tena nanampy an'izany ty Ramatoty alohan'ny nandraisan'ny tompoko vavy Nadine ny ministère ary nanajanona anazy dia anisan'ny teny koa fa ny agence de recrutement dia mila jerena lalopy ary ny fijerevana an'izay lalopy dia fametrahana mangarahara ahafahana mitaiza aloha vao mandefa sotrabetsaka maleako le teny nianja teo zany hoe firitaona efa nazavaiko tsara izy igny 18 mois valo ambiny folo volana dia tafitsangana ny centrale électrique manana tanjaka 120 mégawatt na 20 mégawatt ary raha voatsika ka hoe manangana an'io tonga dia efa tonga dia efa tsy maintsy misy olona tonga ny investisseur sy ny namany satria tsy maintsy efa hikarakaran'le transport na ligne électrique moako atsika zany agny ambany vohitra sy ny namany rehetra agny dia efa tsy maintsy efa miteraka le asa amin'izay io ane raha voanao hoe anangana an'io dia efa fantatra tonga dia efa raha olona hoe tena hoe un vrai investisseur izy tsy maintsy manana heritreritra izy hoe mora io sady matanjaka satria mampandroso ny Chine io ane zany 64% ny énergie électrique avokarin'ny Chine avy amina charbon de terre 85% ny énergie électrique avokarin'ny Afrique du Sud charbon de terre même États-Unis d'Amérique io 35% mbola charbon de terre même Allemagne io fa io zany atsika manana 3 milliards de tonnes nagnesa koa mahagaga ny fanjakana inona tsy exploité anazy io ary mehezan'olona atsika hoe Madagascar dia sahirana amina énergie électrique nefa ndrareo manana agnisakoa ka zay zany momba an'igny zany firitaona ozy ianao zany efa voavaly izy igny hoe firitaona ary io za tsy miteny hoe investisseur étranger fotsiny fa ny investisseur local eto dia efa misy koa ny investisseur local manambola doly lehibe dia ny manambola eto fa le problème na énergie izy dia tsy mety ry zareo nangana orinasa eto
dia alendrareo manangana orinasa misy manangana agny Dubai, izy manangana asa ivelany. Ka io énergie zany araka le teny koa raha tsy misy ny énergie électrique tsy possible. Dia raha rotoko amin'izay zany misy mipetraka fanontaniana hoe le madame valiko aloha ny fifi teo zany io pacte io amiko manokana ny tsisy olona tsy te hitady ny mahasoa an'le tanora fa ny vola tsisy. Zay ngamba ny marina raha hoe tanymena ozy tsy ohatran'izay zany izy fa samby te anamboatra karakara ny tanora satria nareo zanaka tsisy aniry hoe zanaka tsy anjary zany fa le ampelatanana tsisy. Dia io zany ny mahatonga hoe ahoana hitongavany ampelatanana na ny commune nareo na ny fokontany misy aminareo dia malahelo mahita an'le ohatra hoe tanora vehivavy mitsangatsangana ambonina arabe regny malahelo le fo. Fa zay ny mahatonga anay miteny hoe tsy maintsy atao io fizakantena rabola sy ara-pitantanana io zany amin'izay ny commune tsirairay mamahany olana ao agnatin'ny commune ao agnatin'ny fokontany ao agnatin'ny fokon'olona. Zay zany le tiako tenenina fa raha za moa tonga amin'ny fitondrana sy niaviko pacte io zavatra ampanjary anareo koa ino moa problème ko amin'izany. Zay zany avaliko an'igny. Momba ny madame Fanja indray ohatra fanoravana vehivavy any ivelany. Tsy kiniany viavy io andehanany ivelany any io tsy kiniany mihitsy fa noho ny tsy fisiana asa eto noho ny fahantrana misy eto no mandehanany zareo agny. Ka io zany le tiako tenenina hoe ny vahaolana amin'io zany satria tsy nintsika rery eto ny manao an'io. Hitanao ngamba le any Afrika mandeha manao immigration any Europe regny maty agnaty ranomasina aby. Noho ny tsy fisian'le antoerana zany izy io noho le fahantrana eto antoerana. Zay ny mahatonga hoe tsy maintsy vahana zany io olana eto Madagasikara io zany ary za dia miteny aminareo dia mbola averiko raha ny 3,5% na 3,10 isanjato ary io antaonany maro fa tsy hoe iray taona efa ampolo taonany maro na menany commune misy agny amin'ny 1600 commune manerana ny Madagasikara. Le vola 5,50 isanjato tanan'le fanjakana fohy be. Ka io président de la république io reo premier ministre reo ministre reo mafantatra an'izany daholo. Ny banque mondiale sy ny FMI tsy maintsy manao raporo isan-taona miteny fa i Madagasikara ny firenena tokana manome vola kely indrindra eran'izao tontolo zao. Ny Afrika zao agny amin'ny 16%, Japon Suisse agny amin'ny 65% amen'ny commune. Nentsika même pas amin'izao fotoana zao d'après ny rapport ny banque mondiale tamin'ny octobre 2017 même pas 3%. Aiza moa ampandrosanao amin'izany ny vola mifaritranao zany lasany zareo tsy vitan'izany any fa anao porony Thomasina ohatra 40 ans de dette, anao aéroportny Vato ohatra 4 ans de dette anao zao zany hoe tsy vitan'le arena 95% mbola tanan'jareo fa efa ametrahan'jareo trosa daholo zany ny tanora sy mandidy. Ka zay le teneny hoe masahi anareo miteny za miteny aminareo zany matoa za ka tsisy nanakana mandraka zao niteny satria ao agnatin'ny rapport ny banque mondiale ny raha teneniko. Jerefa ihany ianareo amin'ny internet hoe la décentralisation budgétaire à Madagascar est une utopie. Imezan'olona agny ivelany ile tsika aminazy io nefa ny tsika mangina. Ka momba n'le hoe angozo azo avaozany. Io zany dia tiako tenenina fa io TGV reo orinasa matanjaka reo tsy voahodina panneau solaire reo tsy vita amina éolienne reo mampandroso ny firenena matanjaka ivelany any io na io énergie nucléaire na io charbon de terre. Zay ihany io resaka panneau solaire io resaka lumière ihany io ngamanareo manana panneau solaire aminareo agny na de fer à repasser aza tsy vitan'io fa ny tanjona antsika zany afahantsika miala antsika koa dia entanina nisy tokantrano rehefa aveo ampiasa fatana électrique. Ankehitriny eny misy le four à induction tactile fotsiny izy angamba mety efa maro mafantatra an'izany zavatra tactile fotsiny mampiakatra an'le chauffage fa zany ampiasaintsika mba hiarovana an'le ala tsisy tavela. Dia momba ny fanaparitahana ny lycée technique any amin'ny faritra io zany rehefa misy fizakantena arabola sy ara-pitantanana io dia anjaran'le faritra tsirairay mafantatra an'le filany dia manangana izy lycée technique agricole ny hitako Tamatavy zao mba misy ry Analamalotra nefa ny magneragny faritra rehetra io tsisy. Ka io tsy maintsy tokony aparitaka io amin'le faritra zany hoe amin'le anjaran'le volan'le faritra zany no ananganany an'igny le teneniko hoe mampiasa izy tsy maintsy manangana aloha centre de formation pour le ho an'le olona efa tsy mianatra ohatra fa ny lycée technique industriel lycée technique tokony misy io magneran'le faritra même université io ny anjaran'ny fanjakana rehefa hoe arakaraka le filany fa pour le moment zany izy
centralisé mivangongo amin'jareo dolo le raha rehetra io zany zareo te hiezaka hanao an'le zavatra rehetra dia tsy tafavoaka isika 12 minitra izay no namalitsika ny andiam-panontaniana voalohany andiam-panontaniana telo farany no raisitsika Sangandahy Vaolin avy amin'ny solotenan'ny tanora todika amin'ny candidat Zavao Jean-Louis ny fanontaniana araka ny voalazanao tery am-piandohana dia nisy fandraisana andraikitra ny tanora no nahatonga ny firenena lasaka ohatran'izao dia ianao moa zany isan'ny tanora tamin'izany fotoana izany dia fanontaniana voalohany moa zany dia afaka mba milaza ve isan'le tanora tsy nandray andraikitra ianao sa isan'le nandray andraikitra dia inona ny nataonao tamin'izany fotoana izany ary suiten'izay fanontaniana izay sahady dia hoe inona ary ny fandraisana andraikitra ataonay tanora amin'izao ka mino ianao fa ho tafavoaka ity firenena ity nefa teo misy pacte nasainao asainay ampisoniavina anao dia miandry ianao lany filoham-pirenena vao hanao sonia ianao zay tompoko fanontaniana Stefania avy ao amin'ny jury Tekmad inona ny paikady anadiovana ny fidirana amin'ny fanjakana satria betsaka ny tanora mandray anjara amin'ireny fifaninanana ireny ary ihany koa ao anatin'ny fampivoarana lovainjafy 12 teboka enina le hoe fametrahana institution efficace responsable et transparente à tous les niveaux sotra ny anarako procureur avy amin'ny association jury Tekmad ny fanontaniako dia mitefa aminareo roa mahakasika ny amerenana eto Madagasikara ny tany-tandalana moa ve fa misy paikady napetrakareo mba amerenany tany-tandalana sy amongorana ny tsy fandriam-pahalemana manerana Madagasikara misotra to avy any amin'ny AEHIT zany hoe asa fikambanana miarony zony mpianatra sembana any amin'ny anjerimanontolo monsieur Patrick fanontaniana kely zany mba manitikitika anay eo amin'ilay resaka azoan'ny olona manana fahasimbanana teo ihany mety efa ao amin'ny madame le juriste madame présidente madame Sara le misy zany lalàna efa nylaniana tamin'ny mandatiran'ny président teo alohan'ny président amin'izao mihitsy tamin'ny président Maro Caravalomanana dia efa natsidika anay ihany koa nanao plaidoyer tamin'ny tetezamita dia mbola nanao plaidoyer ihany koa zay tamin'ny président Rajaonarimampianina amin'izao fa mbola tsy nakatoavina zany le lalàna mikasika an'izony olona manana fahasembanana dia eo amin'izay ihany manampy an'izay ihany amin'ny sehatra fananana asan'ny tanora PDB amin'ny université atoka manerana Madagasikara PDB miraviravy tanana na vita fianarana dia mba zay ngamba ny angatahana fanontaniana mipetraka aminareo président anankiroa mihitsy hoe efa misy politika mazava mipetraka anareo hoe amin'ny fampananana asan'ny tanora ary tsy anaty risoriso sy kolikoly fa tena mafy sady mahery vaika ary mandona ny sainay tanora mihitsy ny resaka kolikoly raha tsy ilaza tranga voaingana mihitsy tamin'ny concours administratif eo any efa farany teo zay zavatra hitanay teo mba masinay mihitsy fa mandoko quota 35 millions de candidature zay vao tafiditra amin'le concours to sotra indrindra tompoko eny ary ny aina moa chef de projet satria apika an'le tanora satria tena mifampitohy amin'le teo zay satria raha te hampananana asany amin'ny privé tsika le hoe mahavono toe-tsain'ny tanora zay satria ny fampananana asa amin'ny sehatry ny fanjakana tsy milamina fa ataoko hoe misy an'ilay kolokolo ny resantsika teo dia tiany mesosikevitra tena ho savy nareo na hoe fanontaniana hoe hanao an'ilay dingana anapahana an'ilay conflit d'intérêt na ilay corporatisme misy ao amin'ny fampananana asa-panjakana ny mahavoantsika eto mantsy zany araky ny fampiresahana amin'reto tanora matetika rehetra ihany dia satria ny fikarakarana ny fidirana ao amin'ny sehatra anankiray ohatra ny hoe ny douane ny impôt sy ny gendarme sy ny mpitsara dia le sehatra ireo ihany no tena tompona fanapahan-kevitra eo dia zay mahatonga ade aloako hoe alaiko le 200 mety mahay fa ny akamaroany hoe ao amin'ny douane dia ny zanaky ny douane ao amin'ny impôt ny zanaky ny impôt
ao amin'ny mpitsara ny zanaky ny mpitsara, ao amin'ny gendarme ny zanaky ny gendarme, ao amin'ny polisy ny zanaky ny polisy. Ary naindray raha tena navadika ho lalàna mihitsy ireny hoe ny zanaky ny polisy dia lasa tokony tafiditra polisy ho azy. Inona ny fahasahiana ahafahantsika ahafahanareo manao an'izay satria io mazava ho azy isy hanohitra be dia be raha ohatra ka mahazo ny fitondrana ianareo. Setra avy amin'ny association Ankizara fampandrosoana ny tanora ny loha hevitritsika izahay tanora nefa amin'izao fotoana izao dia tsy miaina pitoniana intsony satria raha hivoaka ny trano izahay mitaintaina izahay sao isy amentaka, sao isy amono, sao isy anolana. Raha andeha hiala ho taraiky indray nefa mitaintaina ihany satria sao tara miampy ny embouteillage tsy ankilana, ohatr'izay ihany koa raha hody ny hariva. Dia inona ny vahaolana arosonareo mianadahy mihitsy ny atefan'ny fanontaniana manoloana an'izay zavatra izay. Saotra tompoko. Dia angatahana ianareo mianadahy maly an'izay fanontaniana izay ao anatin'ny fotoana fohy mba fehezina ilay valy fanontaniana raha azo atao. Inao fa azo atao. Bon, saotra betsaka anareo amin'ilay fametrahana fanontaniana ny Diolin moa. Diolin sisa ilay voalohany. Vaolin, ny Vaolin aloha valiko voalohany. Za tsy niteny hoe ny tanora tsy nandray andraikitra. Mbola tanora ho an'ny tena tamin'izany fa ny cadre ho an'ny tsy nandray andraikitra. Zay situation antsika zao zany abandon des cadres. Zay dia averiko aminareo abandon des cadres. Ny cadre zany tokony mahasamy teny hoe tsy mety kosa zao. Fa ny abandon des cadres ve firenenanao parmi les 5 premiers tato en Afrique tany amin'ny taloha. Zao parmi les 4 derniers izy ary ny amelitsika tsiny. Tsy anareo tanora mihitsy satria nareo mbola tsy am'sehatra asy. Fa le cadre le hoe zay cadre tsy mahasamy teny ny zavatra misy nefa ny rapport ny Banque mondiale, rapport ny FMI misy isan-taona. Fa tsy anareo tanora mihitsy zay zany le niteneniko zany tamin'igny. Momba n'le parker ndray zany hoe tany tandalana. Io mahatonga ny fipetrahan'io hoe tany tsy tandalana io zany satria tsisy le fitsinjaram-pahefana. Tokony zaraina zany io fahefana io fa le fahefana rehetra na arabola na ara-panjakana mivangongo amin'le gouvernement io. Dia le ambany rehetra ty zany tsisy fahefana daholo dia voatery zany atsika tsy maintsy manambitamby an'ireo olona reo zany atsika. Fa rehefa mitsinjara le fahefana io zany mitsinjara ivolo samby manambola tsy mifanambitamby loatra ohatran'ny loatra tsony satria mba afaka anao rehefa tsy tafavoaka izy rehefa tsy agno miatsy izy mandeha ato a. Fa zao zany atsika tsy maintsy amindry zareo ihany. Ohatran'izany le fanjakana ohatra hoe amin'ny tribunal ozy nareo sy ny namana. Betsaka mandeha amin'ny tribunal satria tsy hitan'le olona ny ataony voatery izy mangalatra tany. Ohatra torokanareo amina tany ohatra hoe tany 1 hectare na zanaka n'olona efatra. Normalement izaza efatra io tokony nianatra nanampahaizana dia lasa gn'entanàn-dehibe dia niasa. Ireny efatra regny ihany miady an'io portion na tany io dia ny zanaka regny mbola miady an'io portion na tany io. Dia manjava ho azy zany fa tsisy le tandalana du moment que ny 95% ka mbola agny amin'ny fanjakana fohy be. Zay teneniko hoe masaia miteny ianareo satria iexposeko anareo zany iexposeko an'le problème. Dia ohatran'izay zany le kolokolo izy ianareo masavy ianareo amin'ny kolokolo. Io ny rafitra zany rehefa mipetraka io fizakantena arabola sy ara-pitantanana io rafitra io dia efa mahafaka hamoagnana an'io kolokolo io. Inona ny antony? Ny filoham-pirenena mipetraka ho ray aman-dreny. Misy le gouvernement central dia ny gouvernement central zany efa misy hoe bien déterminé ny azy ohatra hoe ny université sy ny hôpitaly ny route nationale ohatra anjarana dia ny karaha mampiasa fanjakana dia ny affaire extérieure. Ny région dia route régionale ny azy ny CEG sy ny lycée ohatra. Ny commune ohatra ny école ny dispensaire de base ahafahany manaramaso ny fahasalaman'le zaza madinika eo agnatin'ny commune. Bien déterminé ohatra zany izy ny inspecteur d'état ambany fifehezan'ny président de la république. Dia anjaran'ny inspecteur d'état zany manao audit an'regny sehatra regny na ny commune na ny région na ny gouvernement central. Dia zay hita fa tsy manao ny mety dia ameny izy ny carte rouge na carte jaune sanctionné izy en fonction an'le lalàna. Zay ny mahatonga ny hoe fomba amoagnana an'io kolokolo io. Fa ny zavatra misy zao zany le mpitondra fanjakana ambony mihitsy le manao an'le kolokolo e.
dia eo ny inspecteur d'état mahafantatra hoe tsy mety ataon'zareo zany dia lasa mangina fotsiny zay mahatonga hoe ny fomba amoagnana an'io dia tsy maintsy zaraina io fahefana io zaraina le vola zany amin'ny sehatra rehetra maro ampiasainy dia contrôleny izy zay magnodikodim-bola nogadrana araky ny lalàna fa tsy hoe zany ny raison tsy fatokisanao an'ireo olona reo ano hitananao an'le vola ty amin'ny sehatra ambony ity momba ny mpiasa-panjakana indray io dia efa agnatin'ny programmanay io quota io tokony quota isaky ny région ka io zany tsy hoe amin'ny faritanina hoe Thomas na ohatra ka dia tsy maintsy be tsy misaraka daholo na faritan'ny Diego dia tsy maintsy avesiranana daholo non arakaraka ny résultat ny examen zany hoe zay voalohany na iza voalohany faharoa fahatelo fahaefatra regny no tokony atao prioritaire amin'izay zany mba hoe valoriser zany le ezaka nataon'le zaza ka io amin'izay zany tokony atao quota io isaky ny faritra fa tsy possible zany hoe faritra anankiraika tsy atafiditra mihitsy mpiasa-panjakana zany dia momba n'le setra teo ohatra hoe mitaitaina hoy zay anareo tanora za mitaitaina ka aiza hoaiza zay ray aman-dreny miasa aloha mihitsy ny ray aman-dreny rehefa tsy mbola mody io zanaka io ary zany ny agnisany hoe nitsanganana amin'izy ity satria lasa miasa aloha an-tegna zany hita fa tsy ho tafavoaka le firenena dia zay ny mahatonga anay nitsangana zany ary ametraka an'io resaka hoe fizakantena raha-bola sy ara-pitatanana io satria raha mbola hoe mivangongo agny amin'ny fanjakana fohy be daholo ny vola rehetra dia izy hitantsika zao tsy hisy fivoarana eto zany no mahatonga anay hoe vahaolana amin'ny délestage io amin'izay mba mazava tsara ohatra ny États-Unis d'Amérique ohatra ny Allemagne reo ohatra ny Chine reo ny firenena malagasy ny ampiasaintsika nio angovo azo amin'ny arintany io na centrale électrique amin'ny charbon de terre zay ho vita ao anatin'ny 18 mois za tsy hiteny hoe agnatin'ny 3 volana io dia vita na efa bolana 18 mois io zany durée de construction les fournisseurs zany io zay zany ny azoko avaly ngamba amin'izay fa samby mitantaina atsika fa tsy anareo rery mitantaina eto ngamba ny ray aman-dreny mahafantatra an'izany raha rana anareo tanora hoe modia zalahy efa aly andro ty mbola aty zay dia mitantaina koa zay io ny anomezana ny fitenenana Andramatoa Bearso dia manana fanontaniana manitikitika kely misy taorinan'ilay forum économique dia nisy fifampiresan'ny Rosiana tamina candidat ho filoham-pirenena maromaro ianao ve anisan'izay tohanan'ny Rosiana ve ianao raha eny inona no mety hoe fiaraha-miasa na lay satria manko araka ny feo mandeha zany tsy feo mandeha fa lahatsoratra an-gazety efa nivoaka dia hoe ny arena kibon-tany sy ny Ilzé Parsa no hoe ho atosiky ny Rosiana ka anisan'izay hoe ianao manahoana ny fifampirarahana amin'ny Rosiana misaotra betsaka voalohany aloha momba ny hoe pakady amin'ny fidiran'ny tanora amin'ny asa-panjakana voalohany dia apetrako ny atao hoe e-gouvernance ao anatin'ny tontolo ny atao hoe fifaninanana satria ny libéral démocrate zay dia mametraka foana ny hoe liberté de concurrence matoa misy le kolikoly anisany lehibe antony lehibe dia hoe misy tsy fahafapo avy aty amin'ny sehatry ny mpandraraha mila dossier mivoaka aingakaingana mila soni mivoaka aingakaingana rehefa mitarazoka zany ny fikarakaranao an'izay sy ny tolotra ataon'ny service public dia maika ny mpandraraha satria matoa misy ny kolikoly misy ny mpandray dia misy ny mpanome ahoana ny amana an'izay dia izay le izy hoe ao anatin'io e-gouvernance io zay tena asa-panjakana no ametrahana ny atao hoe fomba fitantanana mamahan'le kolikoly dikan'izay raha ohatra ny ianao mila taratasy ao anatin'ny adiny roa dia tokony misy service anankiray ao anatin'ny ministera zay misy ny tanora manana traikefa amin'izay mamaha aingana dia aingana ny fangatahanao ary mipetraka hoe zao le vola aloha raha ohatra ny ianao mahandro tapakandro orina na amin'ny herinandro ambony dia miaina io vola aloha io ary mipetraka izay iny aloha zany dia efa fidirana ao anatin'ny asa mamaly ny tika ary miditra ao anatin'ny tena hoe fomba tokony amahana ny olana ahafahantsika mandeha anaty fanatontoloana aingana tsara sy mamaly ny etaetany rehetra ny faharoa apetrako dia hoe misy mihitsy ny pourcentage ary tsy atao mamorona azy fa efa voasoratra ao anatin'ny vina ny asa-panjakana zay tena anaovana le discrimination mihitsy hoe ny 3 isan-jato dia omena ny tanora mivoaka ny ENAM mivoaka ny INSCAE mivoaka amin'le tena hoe olona nianatra no omena andraikitra satria nianatra izy anankiray napetraka teo hoe ahoana ny tsarana ny
ny kolikoly amin'ny fidirana anivony reny. Zavatra anankiray mamenatra raha ohatra ka ny dossier ny tanora malagasy hoentina corrigena any Comore ohatra. Zavatra any mamenatra. Dikan'izay dia tsotra rehefa manao ny tsy mety ary tokony takiana foana mantsy io dossier io dia izay no mandorany azy. Iny zany dia efa profo anankiray lehibe fa nisy kolikoly. Ny olona ohatran'ireny ny fonctionnaire, ny haut fonctionnaire tratrana kolikoly tokony radier à vie. Zay les sanctions ary zay volonté politique zay tsy nananana mihitsy satria dia mametraka foana tsika fa le administration dia politisena. Satria io antokoko, satria io ray fiaviana tamiko, satria io ray fiangonana tamiko. Ary zay fijery zay mihitsy no mila fanovana ary zay le fanovana entiko tiako entina. Manaraka momba ny hoe tsy fandriampahalemana volena io ary ny fototra iangany io dia tsotra. Rehefa tsy mananasa ianao tsy maintsy miaina dia mitady ianao inona ny afaka midiko dia iza no amarotako azy ao anatina rafitra tsy ara-dalàna ary zay dia manitatra anatina tsena maloto isan-karazany ary mifamaly ny etam-barotra ao anatin'izay miditra mibasy atakalo omby. Dikan'izay fehezina ny ranomasina. Za dia miteny hoe ny tokotaniko ny ranomasina ny tokotany fa tsy vala-pary. Ny ranomasina no tokotanin'i Madagasikara raha zany filoha misy dikany lalina be zay satria avy any miditra ny fomba hoentintsika sy ny toe-tsaina hoentintsika lasa tsy mandro fahalemana. Aiza nisy fokotany anankiray ho dahalo telonjato. Tsy normal anie zany. Dikan'izay efa iainana le izy lasa io no toe-karena. Dikan'izay mila vahaolantsika ny amin'ny toe-karena sy any amin'ny resaka fiarovantsika mihitsy ny ao anatin'ny ranomasina manodidina an'io ny fivoahantsika sy ny fampidirantsika entana sy olona amin'io sisin-dranomasina io. Ny tsy fandriampahalemana faharoa apetrako dia ny hoe mitandrintsika ao anatin'ny hoe dina, ao anatin'ny hoe fokon'olona no mijery ary zay ny antony ametrahako an'ilay rafitra zay voafidy fa tsy hoe milisy tondrona na hoe retsy ny tanora gros bras. Samy hafa be zany na samy mivoaka ny fokotany ary fa ny olona rehefa lany dia manana andraikitra sy adidy ary ny adidy tena mbola ambony no ny andraikitra afaka hitsoahana fa ny adidy tsy azo hitsoahana ary zay le hoe fokon'olona tsy mena maso tsika ao anatin'ny fokon'olona. Ao zany no amola volanan'izay ary ao no mametraka ny maso an'ilay fokon'olona ara-toe-karena ara-pahalemana. Miditra amin'ny hoe manapaka tanteraka ny atao hoe conflit d'intérêt zay mihitsy satria ny zavatra niseho teto dia monopole na dumping satria maninona les lois sur la concurrence madio be ny atao hoe libéral démocrate fa tsy hoe nisokatra fatantany na hoe jerena fa ohatra misy karazany ihany nefa ny rehefa tena bangona tokana ihany. Zay nge ny zava-misy tokana atony douanier dia ny zanaka ny douanier lasa manaranaka io ary za dia victime an'izany. Nianatra droit fiscal tonga teto an-tanindrazana mba nanantena hanao concours hiditra tao amin'ny ministère ny finance. Androany nitapitra ny concours, androany no afficheny hoe vita ny concours nisy toerana 420. Nandritra ny 3 taona ny andro ny annonce an'ilay concours porte 204 tsy nisy lasa nitady asany amin'ny sehatra tsy miankina. Tiako itenenana anao hoe zany zavatra zany ary misy io mahatonga an'io dia tsy mangarahara ary zay le izy hoe affichena io zao ny datiny zao ny fanaovana azy ary zay le conflit d'intérêt dia mahato azy ao anatin'izay. Rehefa sahan'izay tsika zay ny tena atao hoe mangarahara dia miditra zay ny voalohany indrindra midingana ny fanomezana ny service rehetrarehetra ilain'ny rehetra ao anatin'ny mangarahara. Dingana koa zany ny fametrahana ny hoe fitsarana n'le kopia dia iny misy fanaraha-maso everiko fa afaka mitoroka tsika raha olona ve mention bien foana izy nandritra ny androm-piainana dia tonga ny amin'ny concours izy lazainao 8 de moyenne ary nisy anie zany misy zanaka mpitsara namoana an'izany dia navoaka le dossier dia tafiditra ihany izy fa satria izy mantsy nanana an'izay tsindry zay dia zay no mahatonga ny hoe ny zavatra afaka hoentin'ny fanjakana ny fitondram-panjakana dia tsy maintsy tokony hoentiny ao anatin'ny fanatsarana ny atao hoe bonne gouvernance fa ny sazy no tsy ananakavana ary le sazy tsy raisina hoe enao nametraka no manala an'le olona zay mantsy dia midika fa misy tsindry ao hoe nonjay tsy nanotohana n'le filoha Ramatoasarala izy dia naisany le olona fa zany mametraka olona ohatra fa ny manala azy dia ny manodidina. Amin'izay fotoan'izay mazava be fa tsy netiny nataony fa raha zany mametraka azy ka zany manala azy dia ohatran'io affectation disciplinaire hitantsika io dia tsy mety koa zay koa zany anisan'ny fanovana hoetiko. Manaraka
fitaitainana amin'ny hoe mpianatra ovaintsika io maninona moa ny mpianatra any amin'ny université no mila mianatra amin'ny 10 maraina taiza teto ambonin'ny tany no nahita hoe mpianatra any amin'ny université dia mandeha mamonjy buxi amin'ny 10 maraina olan'ny olona eny akatso satria le mpampianatra amin'ny université zara fa manao an'io izy mialatsiny amin'izay mpampianatra eto fa zany ny zavatra iainan'ny tanora dia gaga sy talanjony ianao hoe amin'ny 10 maraina ka hatramin'ny 7 atao ny koro fa le mpampianatra maika andeha hiasany amin'ny orinasa tsy haiko hoe BTP zavatra ohatran'izany satria any le karamany mety misy zavatra zany amin'ny atao hoe fanabeazana tsy maintsy ahitsy fa ny olona mianatra farafaratsiny amin'ny 7 maraina fa tsisy koro amin'ny 9 maraina amin'ny 10 maraina zany tsy misy zany dikan'izay efa tena loha mihitsy ary zay mahavariana ary zay dia tsy maintsy mila ahitsy zay no mahatonga ny fanovana ny tsara tazomina ny ratsy fongorina za tsy anongotra tsy reo fondation zany resako zany fa misy zavatra misy tsy maintsy kajiana ary tsy maintsy apetraka manomboka amin'izay zay zao anankiray mahako hoe maninona tsika ny manaiky an'izany zany zavatra zany fiara-miasa ary tsy zavatra ao anatin'ny fampianarana ara-panjakana ny université resako eto fa jereo tsy miankina fa tsisy manao mpianatra an'izany zay le fanaovana tsinitsinina mihitsiny ny tanora malagasy ary zay efa lasa kolotsaina zay taloha ny université malagasy dia nanana ny resto uany zay tena sakafo ara-dalàna fa maninona zany tsy apetraka makaiza io budget io dikan'izay ny budget matoa mamoaka vina dia misy budget ary ny anahy efa budgetisé miova zany io fa tsy hoe miakatra 10% ny inflation dia ampiakarina 10% karaha mampanjakana dia ampiakarina 10% tsy hany mihitsy ny amahana ny olana ary rehefa fantatra fa tsy hany ny amahana ny olana afaka anaovantsika débat zany amin'ny fotoana manaraka farany angambany hoe Nations Unies Russie za manokana ampisehatra amin'ny raisam-pirenena hatramin'ny ela ary anisan'ny femme médiatrice amin'ny conflit aty Afrika tsara ho fantatrao zay ao anatin'ny atao hoe diplomatie préventive ary zarery ny vehivavy malagasy ao anatin'izay faharoa tsy voavoalohany zany misehatra miaraka amin'ny hoe zao tontolo zao ny politika apetrako dia tsotra ny firenena rehetra ao anatin'ny Nations Unies dia miara-miasa amin'ny Madagasikara raha zany filoha dikan'izay misy sarita ao dikan'izay samy manana ny souveraineté ny firenena ka ny politika extérieure na firenena anankiray tsy hidirako fa ny any ho fatako misy antony lehibe ny ametrahana an'izay raha amin'izao tsika no miteny hoe mila mihidy Madagasikara dia tena mifanohitra tanteraka amin'izay mila itsika mandanjalanja reo anefa eo misy zavatra tsy maintsy hanamboarana an'ireo ary ny tsy fidirana atao anatin'ny kolokolo tao anatin'ny fotoana nanaovako ny politika no nanako fasahiana hoe afaka amboarina izay tsy Russie rery zany miaraka amiko fa afaka teneniko anao Pays-Bas miaraka amiko dia hitanao fa firenena anankiroa tsisy fampidirana zany fa tsy ho teneniko anao daholo izy satria ho avy indray fitenenana hoe candidat ny communauté internationale io tsy atopoko androany maraina nanatrika atao amin'ny Carleton ny atao hoe vola ampiasaina amin'ny campagne électorale roa zay ny candidat tonga tao za sy monsieur José Andrenoelsoa zay aloha dia efa mametra-panontaniana satria zany tena zava-dehibe inona ny amaritantsika hoe besoin légitime ana élection sy ny hoe malversation électorale samy manana ny fahendreny io samy manana ny famaritany azy samy te handresy eo anatrehan'izay ny tena metrahako foana ny atao hoe fahendreny ary zay le fandalanjananjana an'izay ny hoe fahendrentsika amin'ny resaka géopolitique géostratégique tsy mitovy any hoe fanaovana politika nanomboka 2015 makaty tsy afaka maritana mihitsy ny première guerre mondiale ny deuxième guerre mondiale ny accord ny alitany andeha hanaovako politika 2018 aoko tsika hatakatra an'izany ary io rehefa tsotrandrahanao koa dia hoe divany olona ary ho ataony dikan'izay misy zavatra atao ary tsy maintsy misokatra anatin'izay dia izay le apetrako foana hoe ny dia zay rehetrarehetra ao anatin'ny Nations Unies ary ao anatin'izay le hoe mangarahara zay tsy misy mihitsy zany fandraisako vola hoe etaty ambadika na firesahana manokana akoro fa ny apetrako dia mivinako zay mifamaly amin'io ary nametraka an'izay hoe liberté de concurrence zay apitso mitentsika ato hoe anao ny angovo tokony ho fantatsika hoe inona no mora indrindra ho an'ny malagasy inona no aingana indrindra satria tsika ao anaty fahasahiranana iza ny firenena rehetra manao an'izany zay le fahasahiana fa tsy hoe arapitso alany dia tsy maintsy efa iry ny araka amiko na ity ny araka amiko tsy
tsy manana an'izany engagement zany ny tenako fezintsika izay fanehoan-kevitra rehetra izay satria tapitra ihany koa ny fotoanantsika mankasitraka anareo mianadahy mamerina ny fisaorana anareo namaly ny antso ny KOL-TV sy ny avy ato amin'ny fiarahamonim-pirenena roy mankasitraka ihany koa anareo mianadahy nitarika ny ajevitra niaraka tamiko teto teny farany avy aminareo mianadahy amehezana an'izay rehetra voalaza zay dia omena teny farany ihany koa ianareo candidat mianadahy ary rehefa avy eo dia omena ray minitra ihany koa ny tompony andraikitra voalohany ny tetika asa fanoa amaranana nyty fandaharantsy izay ny farana androany atao anatin'ny ray volana any hoe efatra herinandro ny zesy navary ia misaotra ny KOL-TV aloha teny voalohany na mesehatra ho an'ny tanora fany mifandinika amin'ny raharaham-pirenena ny antso atao amin'ny tanora dia hoe aza miandry intsony ny azo amin'ny fanjakana atao aminao fa nytany io ny tenanao an'io hoe inona no afaka hoentinao ho an'ilay fanjakana anisan'ny fandraisan-draikitra lehibe ho an'ny tanora voalohany indrindra amin'ity taon'ity ny firotsahany atrehatra amin'ny resaka fifidianana io zany ny fanentanana ny tanora namantsika hiatrika an'izany fifidianana izany sy ny fanaovana safidy voahevitra ary ihany koa ny fanaraha-maso ny fifidianana dia mirary soa ny tanora rehetra eto Madagasikara. Misaotra mamerina fisaorana ho an'ny KOL-TV nanao an'izao fandarana izao sy ny niara-ny asa tamin'ny tetika asa fanoana tamin'ny fanatotosana ny fandarana miisa 4 izay misaotra ihany koa raha candidat namaly ny antso nanaiky fampidinika amin'ny tanora hiresaka androvina sy ny tetika asa entiny rehefa lany izy tonga eo amin'ny toerana manasa trany ihany koa ny tanora andray andraikitra eto amin'ny firenena tsy amin'ny alalan'ny adihevitra ohatr'izao ihany fa zay kely azontsika rehetra atao dia efa fandraisana andraikitra ho an'ny firenena izany na indrindra moa naverina foana ny hoe civisme antsika tanora zany amin'izao tena zava-dehibe dia tanina foana isika tanora hifanentana amin'izay sehatra izay misaotra tompoko Andriamatoa Zavao dia mbola mamerina fisaorana anareo tanora tonga nanatraka nyty zavary ary nametraka fanontaniana izy araka le teniko regny ihany izy tsy ho isy fahalosoana ty firenena ty zany raha tsy ny commune tsirairay ampiasan'ny vola miditra ho aminy amahana ny olana na ny olana ny vehivavy io na ny olan'ny tanora na ny olan'ny fokon-tany tsy maintsy ny commune ny mamahany io amin'ny vola izay miditra ho aminy ty olana jiro sy délestage ty zany dia io centrale électrique amidina amin'ny charbon de terre na famokarana angovo azo amin'ny aritany io ny vahaolana 710 volana io dia vita ary izana amin'ny faritra 220 zay zany tiako resahana aminareo tanora masahia mandray andraikitra mafafantaro tsara hoe iza ny vary iza ny tsingary vary satria ny hoavinareo zany no tena enjeu amin'izy ity raha ohatra ka amin'izao fifidianana zao ohatra ka ohatra ka hoe tsy tafavoaka ny voavaha ny olana nyty firenentsika ty dia dobo atsika zay any angamba ny azoko tenenina ka dia mamerina fisaorana anareo mamerina fisaorana ny projet roy ny fandio sy ny Union européenne ahafahantsika ny eo nandroany raha za candidat mantsy no ny antso mety misalasala daholy zay le elanelan'izay no iriko tsy hisy mihitsy ny amiko sy amin'ny tanora amiko sy amintsika malagasy apetrako koa hoe napetraka ny seni fa ny mpifidy dia ny be antitra vadika zany ny piramide atsika le be antitra ny lasa betsaka aty dia ny tanora mevitsy dia manentana atsika zany hoe lesoka be zany satria ny politika tsy ataonao ataony hafa dia mahaiza mifidy lanjalanjao ny safidy dia le voalalina ny fisainana hoe iza ny vonona iza koa ny tena tanany teniny izina koa ny tena manosika azy manao politika ary aiza ny toerana omeny anao hatrany am-boalohany dia mamerina fisaorana dia mirary fiadanana ho anareo dia ny farany avy ato amin'ny roy dia misaotra antsika rehetrarehetra natrika misaotra ny KOL-TV amin'ny fandarana kitsipo manokana amin'ny fifidiana nanome an'ity CRT fampiresahan'ny firaisamonim-pirenena indrindrandrindra ny tanora amin'ireo candidat rehetrarehetra izay nasaina isaorako manokana ireo candidat nandray anjara tamin'ny voalohany moa Andriamaty Paul Rabary tamin'ny faharoa
Andriamatoa Dama sy Eric Rajaonary tamin'ny fahatelo Aramatoa Fanirso Herinaivo ary Andriamatoa Josué Henry Lanson ary andro any zany niaraka tamin'ny Zavao Jean-Louis sy André Aramatoa Sara Arabenarso. Zava-dehibe any nafahatsika ny ady hevitra tao anatin'ireo mpiatsehatra vaovao eo amin'ny lafiny ara-politika na efa nisy nanao teny aloha ihany ary fa manontany betsaka ny olona hoe fa maninona ny ireo platsaka hofidiana izay efa nitondra teo aloha no tsy nasaina dia averiko izany hoe ny ao anatin'ny hetsiky ny firaisamonim-pirenena dia mahafantatra fa ny olona efa nitondra teo aloha izany hoe na izy efa président na izy efa premier ministre dia efa nanana fotoana farafahakeliny 3 taona 4 taona 5 taona nanehoana ny fahaiza-manaony sy ny hevitrany eo amin'ny fitondrana ny tany sy ny firenena ka ty CRT dia mba sehatra indray ampahafantarana ny olom-pirenena sy ny firaisamonim-pirenena hoe misy hevitra hafa koa any amin'ireo platsaka hofidiana hafa izay tsara ho tsakotsakoana satria mety ampivoatra ny ady hevitra mety ampivoatra ny fomba fitantanana ny firenena izay ny firaisamonim-pirenena zany ao anatin'izay hoe fampivoarana ny ady hevitra izay dia tia hametraka n'ilay hoe safidy voahevitra averiko ilay safidy voahevitra hoe tena mandeha mifidy tsika rehetrarehetra indrindrandrindra ny tanora izay mahatonga antsika hoe asaina manokana ary manao dingany tsika mahana n'ilay safidy voalanjalanja izany hoe amin'ilay programa ny asan'le olona no sy amin'ny ady hevitra ohatran'izao no ahafahantsika mitsako hoe inona no entina hampandrosoana ny firenena fa tsy sanatriany amin'ny kabary tsy valiana na ihany koa any amin'ireo fizarana izay tombotsoa manokana kely izay olany ao anatin'ny ray andro dia farany mazava ho azy miaro ny safidy tsika amin'ny fanaraha-maso ny fifidianana dia misoaka mankasitraka tsika rehetra tompoka ary misaotra tsika mpijery manaraka ny fandarana mandrakariva. Dia izay ihany koa no entintsika indray manakatona tanteraka ny pejy ny fandarana ankitso-po manokana niarahana tamin'ireo kandida sy ny fiarahamonim-pirenena ary ny amaly ihany koa ny etaetan'ny vahoaka ao anatin'izay hoe fiatrehana ny fifidianana izay dia farany eto ny fandarantsika isaorana antsika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany feloma tompoko.